Miarahaba tompoko, Apostoly Tatandraza Marc. Somary efa mihatsara kely moa ny fahasalamana amin'izao fotoagna izao fa somary mbola marary kely aloha ny valagnoragna satria nifiko moa zany nihintsana anaky telo, raiky tato, telo tato, de vôlagnorà moa niboatea, de somary mbola marary aloha hatreto a, ny ato aza zao mbola misy mararirary kely ato amin'ny tenda. Fa mbola manao traitement moa zany tsika amin'izao fotoana izao fa efa mamaraparana ny traitement amin'ity herinandro ity an. Efa commence hita zany hoe efa mihatsara zany ny fahasalamako hatreto e. Efa azo antoka zany hoe efa salama zany Tatandraza, zay no azoko resahana. Efa salama tsara zao ny futur député de Madagascar Marc Tatandraza. Fa hiresaka toe-draharaham-pirenena tsika amin'izao ora ifampiresahantsika izao. Voalohany indrindra dia miarahaba an'i Ntsay Christian, lehiben'ny membre gouvernemanta. Isaorako ny président Andry Rajoely nanendry indray an'i Ntsay Christian. Zaho eto dia mpankafy Christian Ntsay satria agnisan'ny nitolona tamin'ny 18 avril, tamin'ny 20 avril moa azafady, tamin'ny 2018 lasa teo regny. Raha tadidinareo tamin'ny tolona teny amin'ny 13 mai tamin'ny 73 députés, tamin'izany fotoana izany dia anisan'izao lehilahy hitanareo Tatandraza Marc zao no nitolona, nandray mesobe moa tamin'izany, dia izany mesobe izany moa nahazahoantsika problème amin'izao fotoana izao io, tolona nataoko tamin'izany fotoana izany, niady ho an'i Ntsay Christian, nametraka azy teo amin'ny gouvernemanta tamin'izany fotoana izany, zahay sy ny 73 députés mitondratondra vatavatam-paty aby, tsy hoe mamoha fota-mandry tompoko fa tsara fotsiny ny manao présentation milaza ny zava-nisy tamin'izany fotoana izany fa dia mpankafy Ntsay Christian satria niady ny tena tamin'ny fametrahana an'izany Ntsay Christian izany tamin'ny voalohany ho lehiben'ny membre gouvernemanta. Izaho Tatandraza manokana Andriamatoa lehiben'ny membre gouvernemanta Ntsay Christian Praiminisitra dia anisan'ny olo mpankafy anao ny tenako. Ary vao tsy ela aza zahay tao anatin'ny fandaharana tsikaritra tamin'ny MATV zahay sy Madamo Vola dia efa niresadresaky ny anaranao ny tenako tamin'izay fotoana izay hoe zaho manokana dia mpankafy Ntsay Christian aho ary ny faniriako an'i Ntsay Christian dia hiara-maty amin'i Palestine. Zay moa no resako azy. Tsy manino aho na izy foana no Praiminisitra eo mandrakizay, mandra-pahafaty aho, izy foana no Praiminisitra eo satria izy niara-niady tamin'ny Président foana ka tokony hiara-maty amin'i Palestine. Zay mihitsy moa ny terme nitondrasako azy ka ny tiako resahana dia mpankafy anao ny tenako Tatandraza Marc, Monsieur le Praiminisitra Ntsay Christian. Miarahaba anao ny tenako ary misaotra anao tamin'ny fanendrena anao indray ho Praiminisitra. Enga anie ianao mba hiara-hiasa amin'ny Président mandrakizay mihitsy mandra-pahafatinareo sy Président, nareo roa foana no mitondra ny firenena. Zay ny faniriako Marc Tatandraza. Fa eto ihany koa dia miarahaba antsika membre gouvernementa vaovao satria dia misy vaovao nareo tafapody ihany koa ny 14 mianadahy. Eto aho dia te hamakafaka kely hoe matoa nareo 14 ireo mbola nampody ny président mamy nareo. Tena mamy nareo ary tsara ny asa izay nataonareo. Zaho eto dia anisan'ny olona mpankafy anareo koa. Tsy hoe mialona hoe ah mbola nipody indray ihany, mbola nipody indray ihany. Fa amiko manokana matoa nareo mbola naverina, tena mbola hita hoe mamy ary tsy foy nareo. Tena olo tsara nareo. Ka enga anie nareo mba hiara-hiasa amin'ny président mandrakizay ihany koa, tazaho nareo koa, tanjaho tsara ihany koa ny toerana misy anareo izay efa nahamamy anareo hatramin'izay. Zaho manokana dia manindry ary tsongaiko ao anatin'izay ny Lalatiana Rakotondrazafy, izay minisitry ny teknika sy ny fampiofanana arak'asa. Eto aho dia misaotra anao Président namerina an'io andriambavilanitra io. Tsy hoe resaka ino akory ny ankafizako an'i Lalatiana, satria be da be koa moa ny commentaire-nareo amin'ny Facebook ao hoe eh Tatandraza dia ohatran'izao Lalatiana, ohatran'izao. Dia izaho miresaka aminareo, amiko an, amin'ny fo tsy miangatra ny ahy tompoko, hoe mba jerevo ity vehivavy ity. Betsaka ny vehivavy eto Madagasikara, fa zaho milaza aminareo fa tsy mbola nahita vehivavy mahery fo ohatran'i Lalatiana aho. Mahery anie izany vehivavy izany zalahy. Amin'ny fo tsy miangatra no itenenako an'izany fa mahery io vehivavy io ary miasa io. Amin'ny resaka asa tana-maro, amin'ny asa maro samihafa. Tena miasa io vehivavy io ary manana président Andry Rajoely managna an'io. Zao milaza aminareo fa manana ny parti politique misy azy izy Freedom fa de zao milaza aminao fa na antsika tgv aza mbola tsy mahita vehivavy miasa otran'io anatin'ny tgv ao ka na de tsy tgv izy zao milaza aminao fa ankasitrahako izy. Ankasitrahako izy amin'ny asany an, fa tena mahery fo io vehivavy Lalatiana io. Maro ny magnilikilika azy fa izaho kosa amin'ny fo tsy miangatra hoa no tenenako eto fa miasa io vehivavy io ary tena miasa mafy mihitsy io vehivavy io. Mankasitraka anao Président namerina indray an'i Lalatiana Rakotondrazafy an, ao anatin'ny membre gouvernement. Ny faniriako mba tsy hiala ao mihitsy io vehivavy io. Eny e, za koa moa zany tsy haiko ze programme nao aminazy an, raha mbola manana programme hafa koa anao ankoatran'le maha ministre azy an, mbola apetranao am place hafa izy, tsy problème fa tiako zany tsy hiala akaikinao io vehivavy io satria miasa be io vehivavy io an, andriambavin'ny lanitra antsika io an. Mankasitraka Ranavavy Lalatiana ary zaho mpankafy anao ary mpanohagna anao hatramin'ny farany aho ary mankafy ny zava-bitanao aho an, tena hitako anao fa tena miasa ary reharehan'ny Président. Tsy anao ihany fa zaho koa misaotra manokana koa fa mbola misy andriambavin'ny lanitra koa na dia tsy hita maso aza ao amin'ny député ao koa Rina Rakotomanga. Mankasitraka anao koa Ranabavy fa tena hitako anao fa mpitolona. Na betsaka aza ny resadresaka maro samihafa fagnaratsiagna anao an, fa izaho koa dia anisan'ny mpankafy anao an. Ranabavy Rina Rakotomanga. Agnisan'izany koa député Naivo Nordine. Na dia tsy ministra nareo mianadahy fa zao milaza aminao hitako fa agnisan'ny fondateur anay tgv anao, indrindra fa anao député Naivo Nordine izay agnisan'ny tena hitako mitsangana andro aman'alina, mitolona andro aman'alina amin'ny tolona retraretra. Misaotra betsaka anao koa aho député Naivo Nordine, enga anie ianao mba ho mamy hatramin'ny farany ary tsy hiala amin'izao asa andraiketanao izao a! Isaorako i Président, isaorako nareo tao amin'ny Tsimbazaza nametraka azy ho filoha lefitra, raha ny faniriako aza mba ho filohan'ny Intérimaire mihitsy no tena fangatahako Tatandraza Marc, mba ataovinareo Président ny Assemblée i Député Naivo Nordine ny faniriako, fa io moa zany faniriana ny antena fa Président Rajoely ny manampaka sy mandidy ato anatinay tgv satria zahay tgv dia ao ambany fiahian'ny Président hatrany foana. Dia ohatrohatran'izay zany ny fisaorako anareo membre gouvernemanta fa ny tiako resahana faraparany amin'ity video ataoko ity dia hisaotra manokana ihany koa anareo indrindra fe Président Andry Rajoely tamin'ny fandaminana ny raharaha teto satria mbola betraka koa moa ny mametra-panontaniana hoe manao ahoana ny tohin'ny raharahanareo sy ry Rock ireny nanao akory ny hiafaran'igny Apostoly Tatandraza ka dia amaranako ity video-ko ity izany dia fisaorana manokana an'i Président Andry Rajoely izay nitsangana nitsangana nanao Président tamin'ity raharaha ity dia tena misaotra anao mitafotafo aho raha izao Tatandraza Marc dia miara-maty aminao izao lehilahy izao aho mpanohagna anao mandra-pahafatiko aho na dia hilatsaka Président eo anao jusque maty anao aho hatsa amin'ity tarananao dia mbola manohagna anao avao izao Président satria faly aho satria hitako fitiavanao ahy tamin'ny fitsangananao aho tamin'ity raharaha ity zaho nefa nikivy Président Tena efa nikivy aho satria zaho candidature, candidat de député aho nefa dia nisy an'igny zavatra iny kisambosambotra sy kivonovono iny fa dia isaorako anao président tena mankateligna anao aho tena misaotra anao tena misaotra anao aho misaotra anao impito misaotra anao impito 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 aho président Andry Rajoely ary tena misaotra fa tena tsapako fa tena maminao ary tianao aho ka izay fitiavanao ahy izay dia ho tiako koa anao mandrapahafatiko hatramin'ity tarananao dia tiako daholo. Zay ny fisaorako, isaorako koa i colonel chef chef ny groupement zany le commandant ny groupement any Ambovombe Androy izay nidina sur terrain teto Bekily nandamina ny raharaha, isaorako mitafotafo ihany koa ny secretaire d'Etat miadidy ny gendarmerie sy ny commandant national avy ao Fiadanana satria zareo dia nandefa solotena mihitsy tonga teto Bekily nandamina koa ny raharaha. Izaho moa dia tena niangavingavy mafy mba tsy hasiana ny resaka resaka sazy na resaka problème zany na resaka kigadragadra na tagnatin'igny raharaha igny. Izaho moa dia tena niaro mafy ny zandaro teto Bekily satria raha vao une fois misy problème zandaro Bekily reo teo ka ataontsika hoe sazianareo zandarma Bekily dia mety hisy fiantraikany amin'ny maha candidature ahy zay raha zay satria izaho hilatsaka député, vadin-jareo hifidy ahy, zandarma koa hifidy ahy, maro ny rafozan-jareo hifidy ahy ka raha ohatra voasazisazy ireo, gadraigny ireo dia lasa manjary izaho koa tsy lany. Ka isaorako nareo secretaire d'Etat miadidy ny gendarmerie sy ny commandant national izay nandamina, izay nidina aty Bekily mihitsy. Tena nidina taty nanao fanadidina ifotony taty aho. Isaorako nareo, isaorako nareo, isaorako mitôfitôfy ny fitiavanareo ahy. Zaho eto dia tena mahatsapa fa tena tia ahy nareo zandarimeriam-pirenena. Ankoatran'ilay zalahy raiky igny avao nandaroko fa igny moa fa nilamy satria fa nasia resaky fomban-draza ny FR ary izy koa fa nifona araka ilay resahako iny nanome vola 300 fa milamy zahay atoy fa tsisy problème zay sy ry Roky zahay zandarme eto Bekely jiaby fa milamy tompoko ô! Fa dia mibanjina resaka fifidianana zahay amin'izao fotoagna izao ny handaniagna ahy ho député, ary zaho koa vonona hikarakara ny gendarmerie eto Bekily, hiady mafy ao Tsimbazaza ny hanagnanjareo fitaovana ary hampitombo ny fampitaovan'izy ireo resaka tomobily, satria zany aby problème-nay moto gendarmerie Bekily eto amin'ny fandriampahalemana agnatin'ny vinako 11 ny fikarakarana mpiasam-panjakana eto Bekily Androy. Milamigny zahay fa tsisy problème, isaoragna nareo avy any am seg, isaoragna nareo avy am commandant national avy ao Fiadanana sy Betongolo izay nandamina sady nidina sur terrain taty Bekily mihitsy, mankasitraky tompoko fa milamigny ny anay tompoko fa tsisy problème, efa mibanjina resaka fifidianana député zahay amizao fotoana zao. Ary amaranako tanteraky ty videoko toy dia misaotra ny ben'ny tanànan'i Bekily Androy dia Ramera Hery izay ben'ny tanànanay eto Bekily satria izy no ray aman-dreny nitsangana nandamina ny raharaha. Misaotra anao monsieur le maire, misaotra anao ny tenako ary izaho Marc Tatandraza manohagna anao koa aho amin'ny firotsahanao dia tohanako anao ary izaho andambosinao monsieur le maire ben'ny tanànan'i Bekily Androy sady izy koa no président ny TGV-nay eto a Bekily eto. Misaotra anao ray aman-dreninay anao, mankasitrako monsieur le maire amin'ny maha ray aman-dreniko anao aho, misaotra betsaka anao tamin'ny famitanao ny raharaha iaby iaby satria ianao no nitsangana amin'ny maha zanakinao ahy Kitatandraza, amin'ny maha zanakinao koa ny gendarmerie satria samby zanakao zahay dia nitsangana anao nandamina, misaotra betsiky le maire, misaotra fa managna ray aman-dreny izahay, ianao ihany no mendrika atao ray aman-dreny be eto amin'ity tanànan'i Bekily ity ary angatahako anao mba ho ray aman-dreninay eto foana jusqu'à farany, zay ny fangatahako monsieur le maire, faly aho tamin'ny fikarakaranao ahiky tamin'ny fandamenana raha iaby iaby, misaotra betsaky, misaotra antsika iaby vahoakan'i Bekily tamin'ny fitiavanareo ahy satria nirodorodo nareo tamin'izao nisamborina igny dia nivory ny vahoakan'i Bekily a, nitolona ny vahoakan'i Bekily a, misaotra ny fitiavagnanaky, tena hitako fa tena tianareo, maminareo Bekily aho, tena lehibe ny fitiavanareo Bekily ahy, ary ianareo koa nanolotra ahy ho candidat-nareo futur député-n'i Bekily. Misaotra ry Bekily malalako mamiko, matokisa fa zaho zanakareo dia tena hanao ny aiko tsy ho zavatra rehefa lany député aho hanatanteraky ny fagnirianareo rehetra. Noho izany dia mampanantena anareo Bekily Androy ny tenako fa amin'ny sabotsy ho avy izao dia hidina a Bekily aho ary hiarahaba anareo tratran'ny taona sady polisin'izay koa hanatanteraka an'ireny fety aby tsy ny vita reny satria be da be ny fety tsy ny vitatsika anisan'izay ny fiarahabagna anareo tratran'ny taona dia agnisan'izany koa ny hafaliantsika noho ny fahalaniana indray ny président Andry Rajoelina, ny fanendrena an'i Ntsay Christian ary ireo governemanta vaovao. Izany rehetra rehetra izany dia agnisan'ny mahafaly antsika Bekily ka agnisan'ny hiarahabako anareo sy hifalefaleako hitondrasako cadeau hafaliagna ho anareo ka ho avy a Bekily ao ny tenako a. Manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao dia hiarahaba anareo aho, hiara-hifalifaly aminareo sady hitety mihitsy ny kaominy 20, hitety ambanivohitsy ny tenako ka dia hitondra cadeau ho anareo isaky ny kaominy aho sy ny isaky ny fokontany ka dia miomàna nareo Bekily manontolo sy ny kaominy 20 ary ny fokontany tsirairay aby fa hikarakara anareo futur député-nareo Marc Tatandraza futur député de Madagascar lehilahy mahery fo. Fa de makasitraka tompoko lahy makateligny tompoko vavy am manaraka ndray tsika de manao veloma tsika veloma tompoko.